Mirabantsika rehetraindray a afaka le lazaiko tamin'ny vidéo voalohany iny a concept vaovao izy ty a izavako anareo toto ty zany tapany faharoa amin'le angolovetra ny couplet sy ny refrain de atao azy ianaratsika. Eto ndray zany tsika hianatra an'le toy an'le angolovetra ty zany ny partie 2 amin'le vidéo ianarana ny couplet sy ny refrain an'le hira de misy an'le mpividitra kely iny. De ny anomboantsika anazy ho tendreko aminareo aloha izy valian'ny dofana ny ampiasaiko de atoviko anareo ny fikafika rehetrarehetra amin'izy. Zay zany le izy atombokontsika am'zay zany le mélodie aloha zany hoe manomboka sol latsy amin'ny main gauche zany zay zany tena mila navina voalohaloha. Da aveo aingonatsika kely izy afaka hoe misy sol fotsiny le ato de ato manao do sy ny sol de le akôvo zany do majeur de v mineur mi mineur de fa do sol. Medana de tany aloha mila ampikotranina an'izay zay le am'le natoviko tamin'ny antavoiny sol do mi sol do sol. Zany lasa la mineur izy do mi de la do de verina amin'le pafitinitsika avevika leo amin'le mpividitra kely zany. Aveviko atambatra am'izay zany le intro couplet sy le refrain de ohatran'izao izy rehefa atao. Io zany asiko haingany kely
Ohatran'izay zany a ny détail an'le tuto a, de mahakasitraka anareo a ny tsy hatran'ny farany a, manaraka indray mijery tuto hafa tsika.